Eo amin'izay resaka tontolo iainana izay hatrany dia nisy ny fifampizarana traikefa teo amin'ireo mpikaroka malagasy sy mpikaroka avy any amin'ny oniversite ny Suisse momba an'izay tontolo iainana izay vokatry ny fiaramiasa eo amin'ny firenena Suisse sy ny fanjakana malagasy moa no isian'ity fiaramiasa eo amin'izay fiarovana ny tontolo iainana izay. Nisany nisongadina nandritra ny fifamizarana traikefa teo amin'ny mpikaroka avy amin'ny oniversite ny Suisse sy ireo mpikaroka avy amin'ny ecole des sciences agronomie eto Madagasikara eo amin'ny resaka fampitehan'ny tontolo iainana dia ny fampitehan'ny ala sy ny tany ary ny fiarovana izany tontolo iainana izany sy ny ady amin'ny fahantrana. Zava-dehibe ny fifandraisany eo amin'ny tontolon'ny fikarohana raha ny nambaran'ny ministeran'ny tontolo iainana sy ny fampandrosoana Lovainjavy. Ho anay atao ministeran'ny tontolo iainana, zava-dehibe loatra ny fifandraisana amin'ny tontolon'ny fikarohana satria marobe ireo olana izay ilana fijery miaraka, ilana n'ilay teneniko teo hoe fijery maro lafy, fa indrindraindrindra ny fahafahan'ny ministera ihany koa miaino izay tolo-tanana avy any amin'ny tontolon'ny fikarohana sy ny fampianarana ambony. Ny zavatra efa mipetraka aloha izany a dia eo ilay hoe ekipa roa tota avy amin'ny firenena malagasy avy amin'izareo sisy fa indrindraindrindra fampidirana ihany koa ireo mpisehatra ny fotony ary izay fomba fiasa izay mihitsy n'ilay teneniko hoe innovation, izany hoe ny mpikaroka ihany koa dia mianatra amin'ireny olona eny fotony ireny satria ireny ihany koa dia tsy azontsika dinoina fa manana fahalalana ary ny fahalalana avy amin'izy ireo dia indraindray a manosika na miorienter izany a ny fikaroana somary andeha lavidavitra kokoa na somary anatsara ny approche izay hoentin'izy ireo. Eo ihany koa ny fikaroana nataon'izy ireo tany Masoala izao no nafahana nanaporofo mihitsiny a fa ny fisin'ny faritra arovana dia tena nampihena be ny tsindra ary izy io dia zava-dehibe ho anay satria amin'izao fotoana izao dia be dia be ny olona manontany tena hoe fa toy ny faritra arovany toy ny hoe ramatoa minisitra mbola mila tazomina ihany sao dia tokony hotrandrahantsika ny loharano karena voajanahary nefa porofo mitoaka amin'ny tenda izany izao a ny fikaroana nataon'izy ireo dia manaporofo a fa tamin'ny fotoana tsy nisin'ny faritra arovana dia ambony debony ny tsindra dia izao izany tsika mahita an'izay fidinany tsindrizay a ao amin'ny faritra arovana Masoala. Vokatry ny fiaraha-miasa eo amin'ny firenena roa tonta dia ny firenena Suisse sy ny fanjakana malagasy moa ity hetsika natao ity izay miaraka amin'ny ministeran'ny tontolo iainana sy ny fampandrosoana Lovainjavy ary ny ministeran'ny fampianarana ambony sy ny fikarohana ara-tsiansa. Nanatrika ity fotoana ity ihany koa ny masovian'ny Suisse amin'ny asa sy monina eto Madagasikara ary nanamafy izy fa misehatra maro lafo no ifandraisan'ny firenena roa tonta.